Alaheloko amin'ity fitondram-panjakana ity, délestage io mbola mba tiako hametrahana fanontaniana, ary maninona no tsy mandray andraikitra ilay fitondram-panjakana, na ray aza ka andraisana andraikitra, nefa ireo migalabona miaina ao anatin'ny harem-be, ianao malagasy mahantra mitrongy vao homana, ny fiainanao any anaty tatatra, ny fiainanao any anaty masiso isan'andro isan'andro, vary hohaninao tapa-kibo, zanakao mandeha tongotra mandeha mianatra, ny tompon-trano efa itsoatsoahana isan'andro satria tsy voaloa ny hofan-trano. Rehefa tena tsy voaloa moa ka voaroaka dia mandeha eny ambany tetezana ianao farany, any ambanin'ny tunnel na miakatra ery Ambohijatovo ery dia manao bidonville. Alahelo ny vahoaka malagasy izany satria nareo mpitondra ireo nampahantra azy, tokony angatahana fanazavana ianareo, on veut demander des comptes, on veut avoir des explications. Zay le izy zay zay ka tokony mba mandinika ny tsirairay avy hoe ho entin'aiza ty firenena ty e, ho entin'aiza ary Ary inona no tena tiantsika hatao ary ny fan. Hitanareo igny? Tsy regnintsika koa izy mivolagna. Hitanao nampivolagna izy teo igny? Mosary. Nitsipasandreo mokary agnatin'ny vavany, tsy regny koa izy nivolagna jusque niany. Nahazo place izy voa kibony. Petako foana aminareo vahoaka malagasy zay miala tsiny aho fa masiaka le teniko fa ny ahy zaza tiana tsy tsitsiana rotsakazo ary fitiavako antsika no itenenako an'izany est ce qu'on mérite ça mendrika an'izao zava-misy zao ve tsika fa tsika ve zany de lâche à ce point là miary Tamin'izy tsy nahazo place, nitady place baka izy nampikapokapoka vavanany igny. Maty fitondragna tsy manjary, tsisy raha mandà tsy haiko mosary. Nitady place izy, izy nahazo place naka tsara, tsara velatsiny. Hitanao magnangy io? Io magnangy farany tsy manjary a Madagasikara ao, tsara velatsiny. Tamin'izy nitady Place nakaratsiny. Nakaratsiny filasan'ny finjakana iny nataony zay volagna tiany. Namiandro place izy. Zava-misy zao, tsika koa mba te hangataka fanazavana amin'ny mpitondra fanjakana, tsika mba te hiteny amin'ny fitondram-panjakana hoe non, misy zavatra tsy zakanay. Zany rehetra rehetra zany ange fanontaniana tiana apetraka daholo e! Ary mba tiana araka angatahana fanazavana, zakanareo zany le tsisy jiro sy rano? Zakanareo zany le delestage? Zakanareo zany zao zava-misy iainana zao ka raha zakanareo dia fio ary e! Indraindray tsika ohatran'ny te hametraka fanontaniana hoe tsika mihitsy ve ny lâche, tsika mihitsy ve ny kanosa dia miaritra an'ilay tsoka, raha izay ary no izy moa akory atao? Zako manaitaitra sy mampifoha antsika mihitsy, mampite hanozongozona, hoy izay namako izay, mampite hanozongozona hoe he mifoha azy ndry! Zay le teneno. De otran'izay mihitsy le tiako tenenina antsika hoe tsika vahoaka ve de kanosa e! Ny fanehoantsika hevitra tsy midika velively fa manongam-panjakana ary za tsy d'accord amin'ny fanonganam-panjakana fa za kosa de mametraka fa tokony ho zonao ny maneho hevitra ary za de d'accord hoe rahampitso afakampitso ny tao haneho hevitra eny an-dalambe hahatsapany le fitondram-panjakana rehefa tsy zakantsika intsony ny delestage de andao handeha ao amin'ny kianjan'Ambohijatovo ny Hitanareo io? Tsara velatsihy gasy. Tsara. Izy io tsy mitady avenir an'ny gasy, izy mitady avenir anazy. Zahava izy. Izy nivolagna, nalaindreo izy, namendreo poste, Nivadiky fitondragna fitondragna farany manjary tsisy fitondragna tsaratsara mandilitra eo olo jiaby fa nakaratsiny efa izy tsy nahazo place izy ny nakaratsy azonao ya izy tsy nahazo Nahay nivolagna e! Nahazo ny place, tsisy olo tia, tsisy olo tia raiky ao. I toetsitsika, tsy agnila, tsy agnila, atsika mahay mitsara velatsihy, io ra, io toetsy tsara. Azonareo zao? Mitsara velatsihy io havako. Izy io farany raha tiantsika. Io tsara mitsara velatsihy. Anao zao mitady raha amin'olo aty, anao magnano koragna tsara. Nahazo aty, fa robatinao koa izy anao mandeha atsika. Tsara velatsiny io toetry nena izy hitanareo izy igny. Tsy hoe anao namoro za tsy tia izy namoro vavanany fa ela ny asatsika izy mikapokapoka ao hum ndraiky izy eo io raha ataony ndraiky vadiny anagnany kisasa anagnany problème anagnany raha ny raha tsy ataony am facebook ao Iny raha tsy ataonao ny vadiny jiaby ao tsisy raha ataony fanjakana izy fotony ino izy izy olondreo io tsika manao côtier côtier io tsy côtier atsika jiaby ao mahay tsara velatsiny anao koa ty ho velogno Mila magnano tsara velatsihy. Izy hitanareo toetra igny. Ombiagna tsika avotro. Tamy izy tsy en place, izy mahita tsy manjary fomba en place igny. Fôtony hitan'ny président izy mikapokapoko. Allo olo ty, alaigna. Vangoagna tefan-tsofigny Tefan-tsofigny maro karazany baka. Te, na ino? Tefan-tsofigny vôla. Tsoferandreo agnatin'ny vavany, tsoferandreo agnatin'ny orony, tsoferandreo agnatin'ny sofiny, agnatin'ny masony. Akory. Nangigny izy! Président olo farany manjary io izy. Nahazo ny place. Mbola regninareo koa zao makaratsy. Anao zao mivolagna président izy mihijiky. Fôtony izy nahazo. Io toetsitsika ao. Atsika tsy ho avotro. Daty ampahavotro atsika. Tsy andikako ombiagna olo havagna. Fa amy fangatahana ndraiky tsara Madagasikara atsika io avotro. Zegny fangatahana antsika jiaby, olo jiaby malahelo, Madagascar magnano raha tsisy raha tsy ataony, nampalahelo. Za mahita video nataon'olo misy rahalahy igny, rahabavy mivolagna, tsy haiko viavy nangalatra vilagny, tsy kovety, tsy haiko nino, maro entagna zegny. Za zegny Madagascar bôka tsy hoe tena makaratsy fa olo ary maro tekniky, maro tekniky, olo igny koa tsy tiatia anao, olo igny managna raha aminao, ampiasainao olo igny malaigna agnefa anao. Maro tekniky haintsika ary, antsika ary zegny le tekniky mampahavotso atsika zy tsy haintsika fa le tekniky hamorery namagna hampidriky problème namagna zegny nianarantsika, haintsika tsisy olo madigny atsika. Za matoky am tsaiky viavy igny, za tsy mivolagna izy tsy nangalatra, za tsy namany teo fa am fiasaigna jery tsy haiko zegny antso izy, tsy haiko aia, tsy haiko viavy tsy ampy taogno igny, hitako zegny aminakahy zegny la loi tsika Madagascar ao ma la loi karakory loatra, tsy haiko viavy hely. Tsy ampy taona. Alaigna baraka izy amin'ny Facebook. Atsika baka fiainagna atsika Facebook ty tsy zakatsika olo joby. Raha tsika jiaby baka agnatin'izy ty fo. Aminakahy zegny izy magnangy atsika karaha managna la loi. La loi amitsika baka zegny magnangy. Izy na mino adalagna ataony amin'ny haiko magnangy tsy izy mety saziana izy mety dressena fa magnangy tsy fatao minote magnangy tsy fatao tady ko tsy raha donc raha grave Nagnano acte criminel izy. Eo ze donc anao mety tafagnano izy minote na fanjakana. Fanjakana ankoatra magnano asany. Fa tsy haiko tsy manantsiny. Mba ela andeha nambady izy igny. Nandeha nalainareo izy io. Nabolegninareo am Facebook. Aminakahy tsy dia ampiampijery loatra, tsy tsara. Fôtony izy ampody magnangy izy. Tsy endriky magnangy araiky maty saigny. Tsy endriky magnangy araiky fa lojery fa mbala tsaiky, mbala vosôlotro, mbala mety avy anarigny, mbala mety avy mety volagniny. Izy io koa nataony marigny le raha igny. Ô ma tsisy président fokontany. Tsisy mafamatimaty ela am tanàna. Tsisy matimate vava am tanàna. Ray aman-dreny maventy am tanàna. Mba magnangy. Za mahita misy am commentaire ao hitako. Magnangy koa hitanao. Magname tsiny. Ya, ze nangalatra. Koa ataovy am place-nao. Koa anao tatra am place igny. Tsisy rovolagny tsy nangalatra. Atsika tsy mahay ira nandalo agny. Fa raha atao viavy zegny limité. Ya, limité. Za tsy volagna ambilà izy, taon'ino, limité. Atsika zegny baka misy raha. Problème-tsika. Raha vita anagna mafana, mivadika monegna omby. Azonao? Raha vita roge manga anao zao hina vary lasiety araiky, vita roge manga ndraiky tomaty. Alanegna vary zegny. Paka mila andeha za laoko fa ry laoko, hena, nofony. Zay raha avy ohabolagna atsika, raha vita roge manga tsy amonegna omby zalahy. Atsika jiaby ty tsisy raha. Ya, fa atsika tsy kotiny fiainana amitsika fa mahery. Olo tsy kotiny angalatra. Mivady tafangalatra. Maty ny andeky maty amare tsy mila. Atsika koa ty mi-comprendre ino loatra ma raha mandalo amitsika ty eto. Tsy haiko madiniky mampalahelo za ty mampalahelo za zegny raha ma mampalahelo za amin'ny viavy fôtony za baba baka. Za misy zanaka. Azonao zegny? Sao raha karaha io mantsika amy zanaka antena mampalahelo. Ya fa raha kôty nataonareo mba kôty lanjalanjainareo. Aza alainareo baraka raha jiaby mandalo am facebook ity. Indrindra indrindra am tsaiky tsy ampy taogno. Indrindra indrindra am tsaiky mineur tsy ampy taogno. Mampalahelo, mampatose. Ataovy am place-nao. Anao lehilahy baban'olo. Ataovy am place-nao. Anao mama maman'olo. Hmm. Anao baban'olo. Anao mandeha mamehy. Ampitoviza karaha zanakanao zegny fihezinao tady igny. Azonao? Ko place-n'ny zanakanao zegny, izy diso karaha igny. Anao baba io, anao mizaha karakory ataon'ny fônao. Anao mizaha zanakanao ny fihezin'olo. Marary anao. Na anao zanakanao tsy de tiatia anao karakory loatra. Tsy maintsy toucher fo anao. Anao mahita zanakanao fihezin'olo tady à devant public. Mety tafitsangana anao aza atao karaha izy raha zanako fa ohatrino mbola tadiavinareo ifehiko. Place-ny tsy haiko igny, anao faly magname tsigny, anao na magnangy, anao na lehilahy, ataovy amy place-nao. Amy place-ny zanakanao. Kalakory fihetseham-ponao izy igny koa mizanaka anao, malahelo anao, marary fonao. Ke atsika ry havako aby, atsika magnano raha ataontsika, mba kotony limite tsika loatra. Aza atao mitsaiky. Anao koa agnano raha tsy manjary, ataovy amireo falavavangy maventy aby io. Agny fa vita stazy fa maro raha hita fa tsy haiko madiniky mety misy raha ô zao koa ty misy olo araiky maventy magnontany izy mama na ino anao nagnano karaha ty mama koragna tsara legna zy zao ty olo be raiky mangala izy magnanto mama na ino anao nagnano karaha ty mama nambarana anao Mety voan'ny mama, aza atao eky zalahy fa tsy zary mangala baraka anao mbala jeune tsy tsara. Izy zegny raha vitan'ny rogoe tomaty tsy tadiavagna omby vita ny fagnanarana. Nino tsy mitsangana anao anara izy. Culture antsika taloha zao fa tsisy. Culture antsika zao zay raha mana tsy manjary vonina. Zava teo hoe tamin'ny taogno loso igny, olo nangalatra tsakotsako telo, tsakotsako telo, ny vonindreo nadosindreo fofokaignina any lehilahy igny. Ny roa olo nangata tsakotsako telo, tsakotsako telo. Amoneno havanao. Ah, makimakianao sôranà ndraiky vonena fofokegnina ny miala. Raha kotiny simple. Ah, babanao za magnano karaha igny eky zalahy e. Ya. Misy mety ha misy antony. Zava inganakatra tsakotsako igny fa naty baka zegny fanadinantsika tsy andeha-ndafo zegny fa mety misy problème amy kibo ao mosary mazava ndraiky anao koa mangala raha tsy non mangalatra oui tsy fa marako fa sikoatiny vonigna tsakotsako telo aminianao havanao fofokainana dosinao Atsika. Atsika mba mila mangala, atsika mbala mbala mangala jery zava jerin'ny olo aia? L'Afrique. Ireo Africain, ino zava nataondreo amin'ny namandreo? Rahalahin'olo man des fois rahalahy izy manapoka lohany. Ireo magnano raty anao. Atsika te angala tahaka raha tsy manjary, efa ny raha tsy manjary. Atsika ho te mamela ry havana fa toetsika tato afarafara tato. Vangony jaly ty nanangatampogno atsika. Kôty raha agnanaovagna raha tsy manjary igny tsy agnanaovagna. Raha tsy kôty agnanaovagna raha tsy manjary agnanaovagna. Za nalahelo mety tsy haiko viavy igny f'izy mitady. Non. Malahelo za fa atanao. Zy tsy haiko na ia na ia fa le raha samy rariny. Fanjakata koa ty mangala andraikitry. Fa fanjakana antsika ao, fanjakana ny baroa. Isaorako koa zao za nahita koa ato la police. Hum? Commence magnano asa ny roa amin'ny bajaj. Azonao zegny? Aya, bajaj. Izy io hitan'olo, hitanao io? Ireo zao nagnano. Fa ko fa commence miasa reo. Ya, isaorana zegny la police fa commence magnano reo miasa andreo misava bajaj tsisy papier, commence mibolegny video ataontsika io anao zo hitandreo, hitan'olo maventy raha ataontsika jiaby io hitan'olo maventy aby io, atsika aza decourage mivolagna. Antsika koa misy raha tsy manjary hitantsika mivolagna fa antsika lavitra aty edy solotegnandreo io. A Madagasikara fa mazava amintsika fanjakana ny baroa. Ô tsy mety mivolagna olo a Madagasikara ao fa zay olo mivolagna ô zay olo mivolagna gadraigna. Zay olo mivolagna ao ampidiriny prison, zay olo mivolagna popogna, zegny toetsika ao. Ke mampalahelo am tsaiky viavy hely ny fefezinareo tady tsy ampy taogno igny. Atsika tsy koa magnano karaha io. Non, atsika raiky fo. Non, mararinao zegny. Marary nao, marary anakahy. Na antsika tsy mitovy tany iboahana, antsika gasy. Mba aza dia aboaboaka loatra am facebook ato loatra, zaka tsy manjary tsika, fa facebook ity, dans le monde mahita azy ity. Mba aza dia legna baraka loatra zegny, raha mahazo havatsika. Antsika raha jiaby mandalo eo am facebook mangery am facebook mamany am facebook raha jiaby am facebook anareo tsy magnaboaka raha manjary raha tsy manjary nagnino moa tsika mba aboaka raha tsara. Iny reharehantsika e. Ke raha miravoravo. Mampatoseza raha raha ataonareo ny viavy io fa izy koa raha mety alaminareo. Alaminanareo fa aza robatinareo avenir antsaiky, aza alainareo baraka tsaiky magnangy aby io viavy indrindra indrindra. Aza de mangala baraka loatra tsaiky madiniky. Avagna izy ô, tsaiky. Aza ampitovinareo grade amin'olo maventy fa maty saigny. Tsy mitovy. Misy toetry, toetry ny tsaiky mbala mety anary. Fa reto toetra raiky fa be maty saigny igny, igny fa hafa fa raha fa kiniana ataony. Igny anareo mangala décision amin'igny. Izy raha fa tsy manjary jerinandro fa tsy manjary. Fa izy magnangy Anao io ta magnangina angamba, magnangina anao. Sambora moramora izy. Magnangy sambora moramora izy. Ate fa izy koa lehilahy na dododroanareo koboery igny. Lehilahy madigny choc. Lehilahy madigny vankoboey. Atsika lehilahy fa atao andeha hijaly fa magnangy fandraka malemy. Za tsy mivolagna aza vangoegna viavy fa ataova raha normal amizao fa tsy digny. Magnangy tsy masaky atsika. Anao azonao meloko normal. Misy raha kotony ataonao limite aminazy. Raha idirako amin'olo mangalatra io, aza atao karaha io viavy koa nangalatra. Viavy koa nangalatra, misy raha manky aminany. Viavy tsy de olo madiditsy loatra. Na koa viavy nagnano raha n'importe quoi. Misy problemo izy. Atsika ny madigny jaly atsika lehilahy, madigny misofra, madigny raha marary, magnagny tsy madigny raha marary. Magnagny tsy madigny tsy mihinan-kanigny. Magnagny zay mahita raha minamana izy magnily fa ianareo magnagny, ma magnagny tsy avita asa vitatsika tsy vitan'ny magnagny. Magnagny tsy avita andeha angady lavaka, magnagny tsy avita andeha hamaky vato, magnagny tsy avita andeha hamboatra tragno, agnaran-draha magnanognano magnampignampy zegny fô vita magnagny magnamia moraly, anao vadiny miasa, izy mipetraka eo magnamia moraly, zegny ny magnagny. Izy magnano raha mampitokiky aminao vadinao miasa, anao miasa izy magnano tsikarigninao, magnagny magnamia courage fa magnagny tsy andeha hiasa andeha andeha hamono tegna, izy andeha hiasa hamono tegna, anao lehilahy hipetraka andeha mpinanany. Tsy karaha zegny. Raha volaniko zegny, za zegny malahelo amy tsy hay kely igny fo mampalahelo fonakahy fa atsika gravy. Volagniny marandraigny hariva atsika, atsika tsy maharegny. Tsy manjary rango ampitondra atsika, jusque atsika andesin'olo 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 aby ty mbola tsy manjary fo. Za nahita video ny tsaiky viavy marandraigny tsaiky viavy hely tsy haiko do tsy haiko 15 ans tsy haiko 16 ans avoa fetady za mbola matoky izy mbola mademoiselle tsy haiko mbola hely tsy endriky misy na heny karakory atao misandry karakory atao tsy hainy feky iny zegny Alainareo baraka am facebook ary. Karakory karaha igny avian'olo mamono tegna. Izy io zay olo mahita izy mikotrana izy, eh anao zay hoe facebook ao. Anao zay hoe tafamono tegna tsy nia olo. Fotorian'ny namany izy io io megnatra. Izy io fa lany tafiala tanàna misy izy io. Megnatra. Alain'olo baraka raha tsisy dikany hoe alaigna baraka dans le monde angalagna baraka izy. Non, raha volaniko zegny fa non, atsika koa tia magnova fa mare loatra raha ataontsika. Mare. Atsika koa tia mi-change toetsika gasy fa atsika fo magnano raha mamoafady amitsika. Ke igny zalahy fa hafatra boaka aminakahy ry havako aby fa atsika zalahy mba mifankatiava e. Mba mivoleza tsika magnano ratsy magnangy aby io. Mivoleza tsika magnano ratsy viavy. Fa trop loatra. Anao koa magnano ratsy. Ataova ratsy lehilahy karaha anao fa masaky anao madeky anao izy. Ia. Fa raha ataontsika trop loatra magnangy aby io. Ireo io namantsika. Ya izy ndraiky tsisy olo parfait. Na ireo magnangy zegny. Ireo mba mahay diso. Fa helokinao, aza dia paligny loatra aminany, ataova leralerany fo, fa anao tsy sakiny. Ya, igny hafatra anakahy ry havagno aby ke mba mahaiza mifandefitra atsika, mifagnaraka atsika, mifankatia atsika. Fa raha ataontsika, atsika fediny mahay izy. Fa zay mivolagna tsy kajo volagna. Ok karaha zegny ry havako aby, isaoragna anareo jiaby nitandregny, igny hafatra mandeha amin'ny olo iaby igny mandeha mipopopoindreo mivoleza mangala baraka namagna fa atsika gasy araiky. Ciao bisous.